Cartrac vous présente. Femenina lui Delfina Narini. Delfina. Stine nou. Ma dit-on dans le film, ne? Iar pe tici care ești ducă trandre, mă nara că ni fandare nu mai mătăți. Tu va frână, dar tot anato fandare nu mai mătăți. Afton vitvit la sej. Rătce i-vă nămțică, de tu va vrei, mă naclem i delfin na nawe bebenadin, să ți bebenadin. Aracum frază tici care ni ducă trand nu te na naran. Să na crătim bazafi. Elise izy ranoe vovao tonga ty aminay ary araka ny lazaintsika ny tokantrano ihany koa tetsy mipetraka eto Madagasikara mamany fa ny ampitan-dranomasina ary hoe mandefa fanampiana ho an'ny bebenadinina isam-bolana izy amin'izao fotoana izao alefa ny any Toamasina 5 bebenadinina moa araka ny hitantsika dia nisy nanary nisy nametraka izany teo ambavatom-piangonana ary mbola mitady ireo fianakaviantsika amin'izao fotoana izao misy ireo olona hoe akaiky an'izy ireo manaiky andray an'ny bebenadinina 5 kosa hoe mbola miandry ny fanapaha-kevitra amin'ny mamany amin'izao fotoana izao tsy hita nefa treto ny adresy misy ny mamany tanteraka satria ny ampitan-dranomasina izy mampita amintsika ny tokantrano izay mety hoe mahafantatra ny fianakaviany na mahafantatra ny mamany averinay hatrany raha tsy mba zafy elivoza no anaran'ny mamany araka ny voalaza dia mipetraka tany Antsego tany izy ireo ary nampianatra tamina lisea iray Antsego tany mamany taorianan'izay dia mipetraka tamin'ny Mahajanga izy tonga teto Antananarivo taorianan'izay teto Antananarivo izy ireo dia mipetraka teny amin'ny Manjakaray tamin'ny taona 5 sy 8 arivo folo sy 8 arivo tany ary taorianan'izay dia lasa mipetraka tany Toamasina tany eto Antananarivo ihany koa dia misy fianakaviany dadany izay mipetraka eny amin'ny 7 ambin'ny folo hektara eny araka ny voalazan'ilay name vaovao araka ny fantatra ihany koa dia avy any mainty rano no misy ny fieviany mamany bebenadinina ary manana rahavavy izy antsoina hoe Madame Marthe manana rahavavy ihany koa i bebenadinina dia antsoina hoe bebenadaizy mipetraka amin'ny Mahajanga miangavy re zahay tompoko miangavy antsika any an-tokantrano izay mety hoe manam-baovao makasika amin'ny fianakaviany satria efa maromaro ihany izay natolotra antsika any an-tokantrano izay aza misalasalatra nareo miantso anay ao amin'ny 034 18 306 24 maro ny vaovao noentina amintsika any an-tokantrano any raha hitantsika amin'ny sary izao amin'ny sary izao i bebenadinina dia araka ny filazandreo hoe efa nafantatra azy taloha dia hoe tena ny aina atsasaky ny alehibeany taloha izany ny alehibeany amin'izao fotoana izao ka mety hoe izay mety tsy hafantarantsika izay ny tokantrano nefa mino izahay amin'ireo hoe anarana antononinay teto toerana antononinay teto afaka nampy anay atao anatin'ny fandaharana nareo mankasitraka antsika hatrany. Raha tsy ahivona fohifoa moa ny tantaran'ity vehivavy iray ity dia 30 taona i Delfinina ary mipetraka ny ankiriry Toamasina izy araka ny fitantaran'i Delfinina moa dia noentiny zokony tetỳ Antananarivo ny antony nahavery azy rehefa tonga tatỳ anefa izy dia nisy nahita tao amin'n'ity fiangonana iray ity izao arahantsika izao ary nyresaka ny fanaovana tamin'n'ity filohan'ny fiangonana iray ity. Araka ny tantsika teo moa izany tsy narahantsika teo dia misy an'io tovovavy io azo lazaina izay nisy nametraka mantsokosoko ihany koa teo amin'ny vavadin'ny fiangonana katolika Ekara Masina amin'ny Selitosy tamin'ny voalohandohan'ny volana oktobra dia nijanona teo io tovovavy io mandrapariva ny andro dia ny fanatona izay tompony andraikitra voalohany amin'ny fiangonana nijery izay momba azy na nytanitany ny momba azy dia tsy dia mazava loatra ilay teniny raha nytaniana nefa ianao raha manontany azy dia azony izay fanontaniana apetraka ao fa ianao tsy mahafantatra izay ambarany dia nandray fepetra ny fiangonana amin'ny mahafiangonana azy
tsy afaka manary ny reny ony reny a satria reny no Kristy mandehandeha indrindra ho antsika kristianina dia nandray fepetra zay a nandray azy vonjy maika tao anatin'ny tapabolana teony eo dia taorianan'izay dia nandeha tany amin'ny sehatra maromaro tany amin'ireny mpitaiza zaza sahirana ireny na zaza kamboty a dia azo lazaina aloha isaorana izy ireo nandray anay ampitiavana fa noho ny fiepetra tsy maintsy misy amin'ireny toerana ireny a dia tsy afaka nandray izy ireo noho ny famaroan'ny toerana dia tsy navela fiangonana ionona fotsiny amin'izay nefa fa no raisin'ny fiangonana tanana izy loha atao anatin'izay tapabolana voalazako teo zay dia taorianan'izay kosa dia natao ny antso rehetrarehetra tatia manodidina ny faritra Itosy manontolo a tanatin'ny fiangonana sy ireo kristianina mpiara-mivavaka nalefa ny sary manodidina ny tanàna manontolo fa dia tsy misy mahafantatra ary tsy misy malala na ny fianakaviany a na izy rahateo dia mahakristianina ny tena moa dia tsy maintsy mandeha mitady izay hevitra maromaro zay a dia isaorana fa misy kristianina tsara sitrapo izay nanolo tena andray azy ampitiavana ka isaorana izy ho iao a teriam-piandohana na vita izay andraikitra no raisin'izay na izany anaty izany nefa dia manao ny antso avy any izahay indrindra tompony andraikitra voalohany a izay nentefahany io zanak'andriamanitra io a manao antso avy ho antsika fianakaviana izay mahafantatra azy na mahafantatra amin'ny fianakaviany mba anatona ny ti amin'ny fiangonana ekaramasina amin'ny sely Itosy a na iantso ny laratariby izay ataoko fa hipotra amintsika tsy ela eo a ko dia izay no anaovako antso avy etoana ary manantena ny fiaraha-miasa amintsika rehetra ihany koa. Iza nahita azy voalohany tao amin'ny fiangonana? Raha ny fahitana azy tamin'ny fahatongavany voalohany teo a dia ny gardien a no mivoaka maraina satria vita ny asany dia tamin'ny efatra maraina teo no nahitan'ny gardien azy a teo teo amin'ny vavatim-piangonana dia ny ariva zahay a dia mbola niaraka tamin'ny olona teo ihany fa rehefa tonga kosa ny sabotsy ariva satria ny andro efa misivy a dia gaga hoe iza ny nahatra n'ity olona ty a raha napetraka teo fotsiny izy tokony ho alaina amin'ny ora tokony akana azy raha tokony izay ny antony nametrahany azy fa dia amin'ny sivy alina mbola tsisy naka la olona dia tsy maintsy nandray ny andraikitra tandrefy azy ny fiangonana. Hitadin'ny fianakaviany ary isika amin'izao fotoana izao, manao anao kosa rehefa hita somatsara ny fianakaviany, iverina ny fianakaviany ve izy sa ahoana? Izay indrindra no anaovana antso etoana mitady ny fianakaviany asa raha mbola any ireny nandray tapo aminy na amin'ny fianakaviany izay mahafantatra azy a miantso anao raha zahay tongava manatona anay aty amin'ny fiangonana katolika masina amin'ny sely Itosy a na manatona ny tompona andraikitra amin'izao fandarana izao fa ny ataontsika dia hitady izay asoa any olona io hitatsika hoe inona loatra re ny antony mety natonga ny fipetrahana any olona io a teo amin'ny vavatim-piangonana. Vonona izay a hiara-iasa aminareo fianakaviany raha ti anareo ka manatona ka raha mbola matsapa hoe naterak' olombelona ihany. Raha tsy mipotra mihitsy moa izany ny fianakaviany dia ho aiza no misy ny telefinina? Raha sanatria avoko a satria hoe raha sendra tsy hita ny fianakaviany dia efa nandray andraikitra moa ny fiangonana treto a ary dia hiara-iasa amin'ny ambaratonga ambony misahana an'ireny zaza nisy nanary ireny a na reny zaza sahirana ireny. Izay zany zao no hevitra farany a hitanay a hikarakarana any telefinina. Ahoana ny fikarakarana ny telefinina? Ny fikarakarana moa satria amin'ny maha olombelona dia tsy maintsy homena izay sahazazy ny tsirairay avy dia ny fikarakarana ny delfinina nanomboka an'izay fotoana nitazonana azay a dia mbola manatitra ihany misaotra be dia be an'ireo izay malala tanana na teo amin'ny fanolorana ny sakafo hohaniny ny fanolorana ny vola mankarena ny fitafiana hotafiana indrindraindrindra amin'ny fikarakarana ka amin'izao fotoana izao moa izany dia eto amin'ity toerana ity izay olona tsotra no mandray azy ankehitriny a dia misy ny malala tanana avy eo amin'ny fiangonana manampy an'io olona izay mikarakara azy io. Inona kosa ary ny afatra ao?
Ny amaranako ny teniko dia afatra apetraka amin'ny tsika rehetrarehetra. Raha mbola naterabevavy ihany isika dia aoka re mba samy hitsinjo izay maha olombelona ny olombelona, ary manao antsoavy ihany koa ny tenako a, raha sanatria misy fahaseranana any misehatra misy antsika tsirairay avy ihany raha ny ohatra anankiray tazantsika manoloana ny delfina, dia aoka mba tsy atao an'ireny ilay olona fa aoka hanantona ny tompona andraikitra. Raha misy ny fahaseranana ka mety asiana ny fanampiana dia afaka miara-miasa isika, na eo anivon'ny fiangonana na eo anivon'ny sehatra maromaro izay mpikarakara an'ireny olona sahirana ireny. Koa dia makasitraka ary manantena ny fiaraha-miasa tompoko. Agroferti dia zezika manankarena azote, fosfora, potasiom. Tsara ho an'ny fambolena voankazo, legioma ho an'ny volovary. Ny zezika Agroferti dia manana ny fenitra MPK 11-22-16. Agroferti, fahombiazana feno ny vokatra ambolena rehetra. Tsy ve ake zakany ampoalory re? Io, nanareo roa ary zakany io primange io e. Ay! Le salon de jardin prima est facile d'entretien. Pieds porteurs renforcés. Qualité haut de gamme pour un rangement pratique. Les salons de jardin prima, le confort en toute liberté. Le nouveau savon Classicoid est à base de concombre. Il est riche en éléments nutritifs et naturels. Le nouveau Classicoid hydrate votre peau et adoucit l'épiderme. Blancheur ou hydratant, Classicoid, la santé de votre peau. Ny mpikamantra Rosalinda dia manana hanitra fitotena tsara ao anaty fonosana iray. Manitra sy mamerivelo, maka aina amin'izay. Fofom-boninkazo no tsongaina tsara indrindra, raozy, zava-maitso sy voankazo. Fofona miavaka manafana ny ao an-tokantrano. Maka aina tsara ao anatin'ny tontolo mahafinaritra, ny mpikamantra Rosalinda ampiasaina. Rosalinda, ho manitra ny tokantranonao. Petrapetra miala tsiny fa tena mbola sahirana be sa? Saotra betsaka. Tena azafady fa miandry ianao, tsy mety vita mihitsy ilay impression. Justement, izany indrindra ny hatonga avaka eto aminao. Maestro, 80 grammes, A4, andramane. Ampiasaina papier maestro. Papier maestro? Tsy mamitaka anao. Simba be ny hoditro. Feno tasy, mony tsy lazaina intsony. Feno angadrano. Inona ireny ataoko e? Ny savony Puraya dia manala tasy, mony, laipana ary aretin-koditra maro. Tsy izay ihany fa manala angadrano sy ao ihany koa. Aza misalasala ary fefa maro no azo fafam-po tamin'ny savony Puraya. Puraya, le vrai savon antiseptique. Zazavavy kely iray izay antsoina hoe Antry ny aina Marie-Angèle indray no arahantsika eto anio. Ny fanandaly teto fandarana nomey mitady moa ireo fianakaviany anitra mahita diavana azy nefa mbola tsy nahitana vaovao mihitsy ny mahakasika azy hatramin'izao. Ka indro ary averina amintsika eto indray ny anjo izay nataon'ny nentohany anitra.
Miarabatsika rehetra ny tokatrano indray manaraka ny fandaranao mba mitady renim-pianakaviana no miaraka amintsika eto anatin'ny fandaranao mba mitady. Nanomboka tamin'ny alatsinainy teo ny fitadiavantsika ny hiantra hiantra rahapitsahivana kely dia zazavavy kely 13 taona mipetraka teny Ambohidratrimo miteny izy mipetraka tamin'ny fianakaviany very izy nanomboka ny volana martsa 5/2 dia mbola tsy hita hatramin'izao. Miarabanao. Fa miarabanareo toko. Inona ny hiantra moa ianao? Fa ny farany izany. Ny farany? Dia mitady azy atao anatao fandaranao mba mitady? Eny toboko. Ahoana ny mombamomba ny hiantra? Mombamomba azy toboko dia mipetraka tany amin'ny dadafaranay izy. Hoe ny tany ambanivohitra izany dia hoe anaraka andry zareo fa hoe hipetraka ty Antananarivo dia hoe nipetraka tao amin'ny dadafaranay izy dia tsy haiko hoe nijaly be izy tao izany. Dia nisy naenoeno izany misy namany tany teny aminy hoe hoe tedavo asa fa misy te hiasa aho izy dia misy miteny azy foana hoe satria masarika be izany izy mavidibidika be manao raharaha dia dosy ny olona mahafinaritra anahy mihitsy ty ankizinareo ity dia teneny foana le neny faranay dia tsy hiasa aho izy nitondrako anio aty fa hipetraka ao aminahy. Dia tenen'ilay olona foana izy izany dia tsy haiko hoe tatioriana izany izy miteny amin'ny dadafaranay hoe hiasa to izy dadafaranay tsy hiasa nitondrako anao atio izy fa hipetraka namana izy telolahy izy. Roalahy izany aloha ilay zanany tao satria ilay ray mbola tsy teo fa ilay izy telo dalo ny tao. Dia tsy haiko hoe noho ny tonga ity lehilahy kely ity angamba dia manao toetra tsy zaka taminy na tsy haiko dia izay nampatonga azy nitsoaka amin'izay ny farany. Araka ny ndresahana moa hoe tsy mianatra hiantra izany hoe nalaina avy any ambanivohitra nao inona izany izy hoe ho namana izy le zanan'rolahy kely hoe satria mangina dia hoe ho ampianarany izany rehefa aty nefa tsy nianatra fa hoe nianatra ray volana fotsiny izy fa nianatra kely dia izay nanamarina izy ary zany soratra ny sinika ihany mba ho jerenay ozy izay raha nianatra marina izy dia tsisy eo izy fa metinety ny daholo ry izy ary izy mampianatra an'izy rolary eo rehefa hariva io soratra an'izy dia hoe izao mpirofony nampianaranareo dia tsisy izy fefa metiny daholo ny araka amin'ny entana. Teny moa nareo hoe nijalo be izy ahoana mety nalalanareo hoe nijalo be izy? Ka ny olona manodidina izany ny teny hoe voakapoka foana izy aseny makazezika anaovan'ilay volo izany satria mambolokatsaka ilay dadafaranay dia aseny mandrokandroka fako anaovana zezika ambolena an'ilay anina io. Izy hoe izay lasa manodidina. Rehefa hoe hita soma tsara kosa izy ho aiza misy azy satria hoe nalaina tany ambanivohitra mipetraka tamin'ny dadafara tsy tamana tao amin'ny dadafara izy nefa mbola tsy nareo fianakaviana sasany dia ho aiza izany izao izy rehefa hoe tafaverina soma tsara? Fa tafaverina izy izany dia alefa mody any amin'ny mamany. Iverina any ambanivohitra? Inona ary ny antso tianao ampita ho anazy raha ohatra ka manaraka ny fandaranao mba mitady izy amin'izao fotoana izao? Iangaviana izay mba mahita azy sy mahafantatra azy mba hiantso ny ombay mitady tompoko fa ny faranao dia ny tontondrasana mamanao mitady anao fatratra. Mamanao izao efa avy afandriana nivezivezin'ny efatra teto nitady anao izay tompoko. Izay no fatra avy amin'ity renim-pianakaviana ity ho antsika ny tokantrano izay mety fanampim-baovao ho mahakasika azy. Aza misalasala miantso anay eo amin'ny 034 18 36 24 77 misaotra amin'ny Maki Kompanie sy ny Coiffure du Monde etsy Ambodifoana. Mankasitraka tompoko. Niezaka moa ny ekipanao mba mitady mba hitadiavana ny anitra ka dia nidina teny an-toerana mihitsy mba hahitana vaovao bebe kokoa ny mahakasika azy. Zao koa zary dia andeha ho arahantsika ny resaka izay ny fanaovana tamin'n'ity zaza izay niara-mipetraka tamin'ny anitra ity. Tadidiny lafa ety sary ity ioka izy io izy io ty io ioka izy io izy io hianitra hianitra efa miara-mipetraka taminay teto dia fina izy ny tsy hitantsony izany nanomboka fina izy nanomboka tsy niara-mipetraka taminareo tsy tadidiko efa ela sa mbola voaingana efa ela dia ahoana ny nahatonga anazy tsy hita inona nahatonga tsy mipetraka tato aminareo tsony ozy izy hoe hoe zaho izy tsy mipetraka tsony fa
alainy totoana eto a. Ary nareo ve mba mianatra? Tsy ave. Izy efa nianatra no tonga teto izy io no de hoy izy efa nianatra de efa hoana izy tsy nety nianatra tsony. Fa ela zany efa ela no mipetraka teto sa voaingana? Voaingana. Zay moa nyresadresaka tamin'ireo hoe manodidina ny hianitra efa nalefantsika tato anatao fandaranao mba mitady hianitra, mbola tsy nahitana valiny mahafa-po zany hoe mbola tsy hita hianitra amin'izao fotoana izao ary mbola mitohy a ny fitediavana azy ho antsika ary izay mahita fanampom-baovao makasika azy. Aza misalasala miantso anay a ao amin'ny 034 18 36 24. Makasitraka tompoko. Fragrance naturelle. Envoûtante. Les savons jolis vous assurent une hygiène parfaite. Rafraîchissant, délicat. Parfait. Doux. Joli, votre savon beauté. Droit. L'expression droit a plusieurs significations. Elle désigne assez égale 6. Dingo. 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 Le savoir, la réussite. Stylo Dingo, parce que l'écrit reste. La gamme Robat, c'est pour frire, cuire, rissoler, mijoter, cuisiner. Avec Robat, retrouvez toute la saveur et le goût authentique des aliments. Robat, la cuisine facile. Maluto, as apetas não dago, time solução. Supernacional, time fit carazandamba, na mana savatanga, ampia sa savuni. Supernacional, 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 na mana savili, na mana sasuto, savun manta citron. Supernacional, supernacional, savon para lava lava. Supernacional. Savoune supernational, manadou sadem titi. Essa bola vai rolar, dundu é o tapete verde. Quando a bola chega lá, coração fica. Joyce, c'est toute une gamme de produits pour bébé. Couche, coton-tige. Shampoing, lave-main. Lingette hypoallergénique. Lego. Lego. Joyce pour l'amour de bébé. Joyce, c'est aussi toute une gamme de produits ménagers. Assouplissant pour un linge plus doux. Plus frais. Serviette de table. Essuie-tout hyper absorbant. Lave-vitre. Assouplissant. Liquide vaisselle. Serviette. Essuie-tout. Simplifiez-vous la vie. Joyce.